Ho ampitomboina ao aminareo hatrany ry havako ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amena. Nisaotra, nidera, nihaja ny voninahitra, ny ataon'ny anjely, ny ataon'ireo olom-boavotra rehetra, ary mbola ataon'ny kristiana koa ankehitriny, ataonay rehetra voarinao Tompo ô. Izany fiderana sy fankalazana Anao izany koa mbola tononin'ny vavanay amin'ity andro vaovao omenao anay ity. Noho izany dia tianay hatrany Tompo ô, ny mametraka ny fiainanay iray manontolo eo am-pelatananao amin'ny anaran'i Jesoa. Amena. Anio ry havana dia hiresaka indray tsika ny amin'i Joba. Joba izay efa nahatsinjo ary nino ny fitsanganan'ny tena maty. Ao amin'ny Joba toko faha-19, andininy faha-25 ka hatramin'ny faha-27 no anambarany izany. Andeha vakiana amin'ny anaran'i Jesoa. Kanefa raha izao, dia fantatro fa velona ny Mpanavotra ahy, ka hitsangana any am-parany eo ambonin'ny vovoka izy. Ary rehefa levona ny hoditro, izao simba izao, sady afaka amin'ny nofoko aho, dia hahita an'Andriamanitra. Eny, izaho no hahita Azy, ary ny masoko no hijery, fa tsy mba olon-kafa. Efa matim-paniriana ny saiko ato anatiko. Amena. Izany no tenin'i Joba ry havana. Ato amin'ny Testamenta Taloha araka ny nambara teo dia misy karazana mpanavotra eo amin'ny efatra eo izany. Voalohany, manavotra amin'ny geja sy ny fanandevozana. Faharoa, manao fanavotana ny fananana. Fahatelo, fanavotana amin'ny fanambadiana ka io izany ny havan'ilay maty ary matetika ny rahalahiny mihitsy no mitondra loloha an'ilay vady maty lehilahy ary tsy niteraka. Hitantsika koa izany amin'ny tantaran'i Rota. Ary ny fahefatra, ny karazana mpanavotra ato amin'ny Testamenta Taloha izany mety ho ao an-tsain'i Joba hoy ny mpandinika dia hoe manao famaliana faty ny ran'ny olona iray nisy namono tao amin'ny fianakaviany. Ho an'i Joba ry havako dia izao, na velona na maty na ahoana dia izao aloha ny ao an-tsainy, io ilay mpanavotra azy io izany dia tsy maintsy misy io. Hoe izany na olona io na iza tsy maintsy misy io. Kanefa jereo ange ilay izy hoe hitsangana any am-parany aho hoe. Dikan'izay izany dia izao, ilay mpanavotra azy dia maharitra mandrakizay. Izay izany ilay izy. Dia eo izany ny ao an-tsainy ao anatin'izany dia tokana ihany Andriamanitra. Ary hamafisiny izany satria hoy izy hoe velona io mpanavotra io. Ary izany no nahatonga azy ihany koa hanana fanantenana fa hitsangana ambonin'ny vovoka ary amin'ny farany dia hahita an'Andriamanitra ny masony. Jereo izany ry havana, efa any amin'ny Testamenta Taloha any dia efa takatr'ireo mpanompon'Andriamanitra izay mijoro vavolombelona amintsika fa hisy ny fitsanganan'ny tena maty. Ry havako, azo ambara ho fanekem-pinoana lehibe ity ambaran'i Joba ity, indrindra hoy izy hoe, Ary izao no hahita azy, eny ny masoko fa tsy olon-kafa, efa matim-pandriana ny saiko ato anatiko. Velona io Mpanavotra io dia Andriamanitra, ary Andriamanitra ihany koa amin'ny alalan'i Jesoa Kristy no manangana antsika amin'ny maty. Hamafisin'ny fanekem-pinoana izany, ary tsika rehetra dia samy manonona an'izany, fa ny mila hoentintsika amam-bavaka amin'izao fiainana izao dia hoe ahoana ny iainantsika an'izany manantena sy mino ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty izany. Ahoana ny fiainantsika an'izany, indrindra ny fiainam-panompoana ry havana. Izany izany no mila hoentintsika amam-bavaka ka dia mahereza fa izay tantaran'i Joba izay indray no ambara amintsika. Andeha ange haveriko ny teniny hoe. Kanefa raha izao dia fantatro fa velona ny Mpanavotra ahy ka hitsangana any am-parany eo ambonin'ny vovoka Izy. Ary rehefa levona ny hoditro, izao simba izao, sady afaka amin'ny nofoko aho dia hahita an'Andriamanitra. Eny, izaho no hahita Azy, ary ny masoko no hijery, fa tsy olon-kafa. Efa matim-pahandiana ny saiko ato anatiko. Amena. Andeha hivavaka isika. Ampio isan'andro izay Tompo, ampio isan'andro isan'andro, ary arovy koa ny tenanay dia ny maha olona iray manontolo, vatana, saina, fanahy, indrindra ny finoana aty anatinay, mba azahoanay miaina sy mivelona hoe miandry ny fitsanganan'ny tena maty izay, manantena ny fitsanganan'ny tena maty izay. Ary efa iomanana sahady izany fa tsinontsinona ny zava-misy amin'izao fiainana izao, tsy hisy haharitra. Ary na dia ny tany sy ny lanitra aza dia ho levoninao. Aza avela hitoky amin'ny zavatry ny tany sy izao mandalo izao izahay. Fa ino sy hanantena ary hitondra tena ny amin'izany, ino sy hanantena ny fitsanganan'ny tena maty. Dia amin'ny anaranao Jesoa anaovanay an'izany vavaka izany. Amena. Dia ho aminareo hatrany ny fiadanan'i Jesoa. Amena.